Ny Aptra Pisciculture Paysanne manolotra ho anao tantara momba ny teknika fanatavizana karpa an-tanimbary. Ity tantara ity dia novolavolaina tamin'ny alalan'ny projet PADM, projet d'aquaculture durable à Madagascar, composante 1, natetikasa ho an'ny fampaharetana ny fiompiana anaty rano eto Madagascar, sampanasa 1, izay vatsian'ny Ministère fédéral de la coopération économique et du développement, BMZ, na Ministère fédéral misahana ny fiaraha-miasa ara-toekarena sy ny fampandrosoana ka ny GIZ no manatanteraka azy. Iarahana miasa amin'ny ministera ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono. Ity tantara ity dia natao ho an'ireo tantsasy mpamokatra liana amin'ny fiompiana trondro an-tanimbary ka nazavana ny mahakasika ny fiompiana notsaraina azony ampiarina. Izarana fahalalana ho an'ny tantsa saingy tsy ampy anefa ity ivezana ny teknika fiompiana. Noho izany, raha toa ka andalina misimisy kokoa ianao, aza misalasala manatona ireo mpanentana mahakasika ny fiompiana trondro ao amin'ny APTRA, ny CSA, ny sampandraharaham-patra ny jiro sy ny fiompiana anaty rano na ny SRPA na ireo mpiompitrondro efa matianina. Ireo anome aina ny tantara, Ramari, Razef, Fanja, Raprezy, Raketsa ary ny teknisianina. Ny fiainan-trondro. Salama tsara ve Razefa? Manahoana Raprezy a? Vaovao somary resaka rangaha. Ohatra ny elaela ne tsy nandalo ny teknisianina ny trondro in'izay e? Ehe, tena marina izany fa efa nanao programa tamiko mihitsy izy ka ho avy izy androany. Kay ve ka ho avy eto izany zareo rehefa avy eo? Ehe, ary tokony efa ivonimbonina tsika. Ay, tena mety amiko mihitsy izay ka izahay ioniko mantsy eto an-tanàna ihany ka mety ve raha ohatra ka miaraka aminareo eny a? Ohatray, tena mety tokoa izany ke. Fanja! Tonga dia omano ilay ambin-tsakafo ao anaty soao fa hoentiny eny an-tanimbary e. Sady efa iny koa ny ilay teknisianina e. Ay ve Ramari ao e. Salama daholo e. Salama daholo e. Salama nga teknisianina. Aiko ve Raprezy fato e. Ie, ary nareo izany ne elaela tsy hita. Singa hita e. Eo ihany ny tena fahasapanana fito moa ny fanadiako tokana e. Tsy aleo ve makeny an-tanimbary aloha dia eny toizana ny resaka e. Ndao ary, sady Fanja efa lasa nitondra ny sakafo ny trondro any. Tonga dia omeko ry mamy ity sakafo trondro ity a. Andry mamy, ie tonga dia ataovy ao ry Fanja. Salama ve Raketsa? Salama e, salama daholo nareo. Fa inona foana ho aty zavatra terin'ny Fanja amin'ny tambarinareo ity e? Sakafo trondro re io Raketsa. Efa tsy misy ataoko nareo zanyko. Jerena ny lokon-drano tambarinareo aza to hafahafa. Fa ngamo tsy rano madio ny tokony ompiana trondro e. Izay no mahatsara ny mandalo fiofanana Raketsa. Tsy ny trondro rery ihany ny biby mihinana sakafo ao anaty rano ao e. Fa marobe ireo biby hafa miainao ary mety fampihinana mihitsy azy izy ireo e. Izay no mahavitsy ny isan'ny trondro vokarinareoko. Aizaka trondro roanjato no ampidirinareo nefa zarara misy folo sisa no azonareo. Efa niteny taminareo foana nge Raketsa amin'io fomba fiompianareo trondro io e. Tsy zarizary mihitsy. Io ny teknisianina na zava-misimisy kokoa aminareo ny zavatra andrasandrazefa teo e. Izao re Raketsa, ao anatin'ny rano io a dia misy fifandroizana ara-tsakafo a, izany hoe mifampiankana ara-pivelomana ny zava-mananainao sady miady amin'ny hanohanana mba ho velona ny biby ao anatiny. Maro mantsy ireo biby kely sy zava-maniry tsy hitamaso ao e, izay antsoan'ireo vahin'ireo hoe zooplankton sy phytoplankton e. Ahoana moa ilay ny fananareo tany an-tsekoly ry Fanja? Ay fa re, fa inona daholo izany tonton anareo izany e. Zooplankton sy phytoplankton re. Ny phytoplankton a dia ireo zava-maniry kiritika ao anaty rano, dia ny zooplankton kosa dia ireo bibikely kiritika ao anaty rano izay sakafo ny trondro ary misy bibikely hafa ny anaty fotaka mameno an'izany. Dia ny zooplankton a dia mihinana phytoplankton mba hivelomany. Rehefa mialehibe kosa ny karpa dia ireo biby somary lehibebe ao anaty rano sy ao anaty fotaka ny tena hohaniny. Fanampin'izay voalaza ny Fanja izay a,
raha mbola misy biby lehibe nonkaripa ao anaty rano, ohatra hoe ny fibata, dia atao ny sakafo ihany koa raha trondro kely noho izy ireo. Izany hoe raha fitinina dia izay lehibe no mihinana ny kely ao anaty rano e, dia toy izany hatrany hatrany. Ireo zava-maniry ireo ihany koa dia mamorona ny oksizenina ho amin'ny biby ao anaty rano e. Ny trondro dia miaina amin'ny oksizenina ao anaty rano amin'ny alalan'ny elabakakany, ka mety sahirana izy rehefa mivadi-potaka ny rano. Hoje, izany ve raha maritsy any mba vary a? Ny mifanohitra amin'izany aza ny tena zava-misy raketsa. Ahoana raha prezy? Tena misy fiatraikany tsara mivoka-bary mihitsy ny fiompiana trondro a, satria ny trondro dia mihinana an'ireo bibikely mpanimba ny vary. Miava ny tany ary mampitsingevana an'ireo kasinga ilain'ny vary amin'ny fitombony ka mampiakatra ny vokabary 500 ka hatramin'ny 20 isanjato mihitsy. Marina mihitsy izany voalazan-dra pre izany e. Ary izao ihany koa e. Ary to, karpa foana ho andresahanareo e. Ny tilapia sy ny trondro hafa koa ngeka mba trondro e. Izao e, ny safidiana manokana ny karpa noho izy mahataty ny toetr'andro e, indrindra ny toetr'andro aty afovoantany e. Izany indrindra no mahatsara azy ompiana aty an-tanimbary e. Angaby tombo kokoa ny karpa noho ireo trondro hafa e, ary miakina maripana ny rano ny maripana ny vatany. Mety amin'ny tsara nefa ny vanim-potoana mafana e. Azafady ke sary nga teknisianina, na dia tsy mahay ny teknika anareo aza a. Ny hitako hoe nahakely ny vokatra trondroko teo iny a, dia noho ny tambariko nolalovany rano be, ka mino aho fa very tamin'izay ny ankamaroniko. Tsy tadidin-dra maringa ary zareo tetsy avaratra nahazo trondro be da be tamin'ireny e. Zaho mino fa trondroko daholo ny ankamaroany ireny a. Ehe, izany ndre ray olona no ilana ny fisafidianana ny toerana iompianan'ny trondro a, fa tsy hoe rehefa toerana misy rano dia mety avokoa. Apitrapisiculture paysanne, nanolotra anao teo tantara momba ny teknika fanatavizana karpa tanimbary. Tantara novolavolaina tamin'ny alalan'ny projet PADM, projet d'aquaculture durable à Madagascar, composante 1, natetikasa ho an'ny fampaharetana ny fiompiana anaty rano eto Madagascar, Sampanasa 1, izay vatsian'ny Ministère fédéral de la coopération économique et du développement, BMZ, na ministera federal himsahana ny fiaramiasa ratokarena sy ny fampandrosoana ka ny GIZ no manatanteraka azy. Iarahana miasa amin'ny ministera ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono. Tantara natao an'ireo tantsa sy mpamokatra liana amin'ny fiompiana trondro an-tanimbary ka nazavana ny mahakasika ny fiompiana no hatsaraina azony ampiarina. Izarana fahalalana ho an'ny tantsa saingy tsy ampy anefa ity hifehezana ny teknika ampiompiana. Noho izany, raha toa ka andalina misimisy kokoa ianao, aza misalasala manatona ireo mpanentana mahakasika ny fiompiana trondro ao amin'ny APTRA, ny CSA, ny sampandraharapatry ny jiono sy ny fiompiana anaty rano, na ny SRPA, na ireo mpiompitrondro efa matianina. Ireo nanome aina ny tantara, Ramari, Razefa, Fanja, Raprezy, Raketsa ary ny teknisianina. Oarantsika eto amin'ny fotoana manaraka ny fisafidianana ny tanimbary sy ny fomba fanajariana azy.